Donc moi je regarde Nikant et toi tu regardes Nikant. Ouais. C'est bon? 3, 2, 1, stop. Qui es-tu? Ya, ianarako rahandrianay vao ambinitsoa arson. Antsoin'ny olona hoe amin'ny fianakaviana hoe mbinina ny anarako a, atao ampiasana hoe chef mbinina. C'est quoi ton métier? Ny asako a tany am-boalohany a zany ny asa ohatran'ny olona rehetra nanomboka ny asa tato a zany a tamin'ny tiasy ty a resaka asan-tselika nanadio trano sy nanao asa fanampiana tao an-dakozia. De nivoatra tsikelikely teny a de lasa aide cuisinier, de lasa cuisinier, de lasa chef de cuisine. Pourquoi tu as décidé d'entreprendre ce que tu fais? Ny tena marina zany rehefa niasa ela teny zany satria orinasa valo teo ny asako a, de vazaha daholo ny ankabetsahana, de nanosika misimisy kokoa zany fahitan'ny vazaha tonga teto a, nanao fandrarana momba ny resaka sakafo sy hôtellerie zany a, de lasa nitsiry tato anatiko a ny amorona zavatra ihany koa satria rehefa niasa zany a de natsampa mihitsy hoe nandray anjara betsaka tamin'ireny orinasam-bazaha zay niasako reny a, de nieritreritra hoe mety havita raha zany manao ho anahy manoka. Pourquoi tu es devenu entrepreneur? Rehefa ny tena marina aloha efa tamin'ny mbola kely de efa ohatrany hoe tia manao zavatra mitady vola zany, de rehefa hitako hoe haiko le asa taty aoriana de nezahako nangezaina, zany hoe nangezaina arak'izao tratra zany a, na lehibeazina arak'izao tratra, de nahatsangana groupe mihitsy aho zao a, misy société eo amin'ny enina eo zany. Zany hoe ny antony zany de satria efa tena tao anatiko mihitsy ny hanao mpandrarà. Qu'est-ce qui t'anime dans la vie? Qu'est-ce qui te passionne dans la vie? Tena tiako tamin'ny fiainana aloha hatramin'izay de ny mifaninana tia mifaninana zay tany am-pianarana, de na vao teo amin'ny tany amin'ny zany fahatanorako na fahakelezako fotsiny de fa mifaninana tamin'ny sehatra maro, ohatra tsy teny fotsiny ohatrany hoe radio crochet, karazana question pour les champions tsotsotra kely reny, azakazaka sport sy ny karazany zany a, de tena tiako be avy eo ny nanao fandrarana mifaninana tamin'ny mpandrarà namana zany. D'après toi, de quoi le monde a besoin? Ny tena marina zany a, ny fahitako azy, ny ilain'ny tontolo a, de ny zava-miaina ao anatiny a, afaka manatsara sy mihatsara foana zany. Eo ihany koa zany ny fiovaovan'ny fiainana zany zay mila arahan'ny olona zay miaina ao anatiny, arak'iny zany. Amiko zany tsy mitombina mihitsy ny hoe sarotra ny fiainana de mipetraka fotsiny am'izao, na hoe misy problème de mipetraka fotsiny am'izao, fa tsy maintsy misy solution foana. Et d'après toi, de quoi Madagascar a besoin en termes d'entrepreneuriat? Ny tena ilain'i Madagasikara satria fantatro loatra Madagasikara de zay olona zay olona ao anaty fandrarana tokony zavatra fandrarana ngeza be sy maharitra. Zay zany tena ilain'i Madagasikara am'izao fotoana zao, satria am'izao fotoana zao tsy mbola azo lazaina hoe amin'ny andalana fandrosoana zany, andalana fandrosoana tsy ampy ny mpandrarà de mila an'izay zavatra zay. Ny tena ilain'i Madagasikara ihany koa de ny tanora zay afaka manao an'ny asa fandrarana rehetra tokony atao ny mpitondra maika de maika no lasa azy ireo mpandrarà. Zay zany ny tena ilain'i Madagasikara. Misy miteny hoe fanampiana avy any avelany mety hoe mpandroso antsika sy ny karazany, tsy marina zany, tsy mety amintsika zany hoe ampiana lava zany fa tsika malagasy atao anatiny zany no tokony hanao fandrarana maximum azy faran'izay tratra zany mba ampivoatra aingana ny économie antsika, de ny tanora moa zany tena voakasika zay zavatra zay.
Si je te dis leader, si je te dis leader engagé, qu'est-ce que ça veut dire pour toi? Raha miteny anao zay hoe mpitarika mandraindraikitra na hoe amin'ny teny vahiny leader engagé, inona no tonga ao sainao? Eto Madagasikara zany ny mpitarika engagé ho azy. Zany hoe vao tonga ao an-tsaiko zany io fois anao vao mitarika zavatra na mitantana zavatra dia engagé ho azy amin'ny zavatra eto zany no eto Madagasikara tsy mitovy amin'ny any andafy hoe misy subvention andrasanao na fanampiana rasanao amina lafiny formation ka tsy dia misy zavatra loatra ohatran'izay zany fa io fois ianao vao mitarika zavatra na mitantana zavatra dia manao ny zavatra rehetra zay ampandrosanao zany. Zany hoe tonga ao an-tsaina raha feheza zany dia hoe tompona raika tanteraka ny olona mitantana zavatra eto Madagasikara amin'ny zavatra ataony. Si tu penses que tu as une mission ou une vocation de vie, quelle est ta mission de vie? Raha ohatra ka hoe manana antom-pisiany ianao eto amin'ny fiainana dia inona izay? Ny voalohany indrindra aloha zany ny tsy haiko fa tonga ho azy fotsiny hoe ny olona rehetra amin'ny fiainana dia tokony hizara zany hizara sy anatsara ny manodidina azy ary anome ohatrany hoe vahana ny firenena zay misy azy zany. Ny antom-pisiko zany amin'izao fotoana izao dia mba ny ampivoatra ny firenena zay misy atsika amin'izao fotoana izao arak'izay tratrako zany arak'izay tratrako ary koa milaza ny zavatra tokony atao rehetra amin'ny tanora namana zany sy amin'ny zandry rehetra hoe zao ny tokony atao mba tsy hanary fotoana intsony. Quel impact aimerais-tu avoir ou quel impact penses-tu avoir aujourd'hui pour le monde et pour ton pays? Impact environnemental, sociétal, voilà. Inona ny fiantraikany amin'ny mahainao anao? Hitanao hoe eto Madagasikara na maneho fiarahamonina na amin'ny izay rehetrarehetra? Ny maha-izaha anahy raha ny fahitako azy ny fiantraikany aloha dia mazava ho azy ny tombontsoa betsaka satria za mieritreritra foana ny hoe hampisy fivoarana amin'ny fiainako azy zay tsy maintsy miantraika amin'ny manodidina amiko zany ary io satria izy rehefa tonga amin'izao toerana misy amin'izao fotoana izao zany dia mangetahitanao zavatra tsara sy betsaka foana isan'andro dia misy fiantraikany zay. Misy fiantraikany ratsy koa nefa zay amin'ny fianakaviana sy amin'ny environnement matetika satria matetika ireo zavatra ampiasaiko ireo tsy voatery hoe hatsara ny manodidina foana fa misy koa ny lafy ratsiny zany. Quelle est la responsabilité d'un entrepreneur pour toi? Anao inona no tena andraikitra mpandraharaha zany? Ny andraikitra aloha voalohany indrindra dia mampihodina araka ny tokony ho izy ny asa zay andraiketana zany mazava ho azy mitady tombony qualité faran'izay tsara ary koa miezaka zany ny tazona n'ilay ohatry zany français azy performance na hoe ny qualité anao lava tsara zany hoe maritra zany ny qualité ny zavatra zay atao zany ny asa zay atao. Quel est l'échec professionnel dont tu te souviens le plus et qui t'a aidé à avancer, à aller plus loin? Inona ny lesika asa dia tena niainanao, tena hitanao hoe tena niainanao indrindra sy nanampy anao hiakarana sy hiatsara? Maromaro. Efa nanao zavatra maromaro aho zany vao nijanona tamin'ity asako ity zany. Zay vao tonga amin'izao asako izao zany. Fa ny hitako fotsiny hoe amin'ny resaka famadihana na financement zany avant banque. Ity zany hitako tena lesiko be mihitsy aloha voalohany indrindra. Dia aveo koa ny fanavakavahana na fanikirian'ny fiarahamonina ny tanora vao misandratra zany. Io zany ny tena hitako hoe lesiko be tany am-boalohany zany. Eo ihany koa zany
ny fototra na ny base zay iainantsika eto Madagasikara zany iainan'ny tanora tsy tena mirona loatra amin'ny fanomanana ny tanora no fandrarahana dia rehefa tonga amin'ilay fandrarahana dia lasa manao zavatra be dia be tsy tokony ho izy tsy tokony araky ny atao zany dia mahatara sy manimba mety hoe hanimba mihitsy eo am-panombohana zany. Si je te dis spiritualité, pas religion, spiritualité, si je te dis performance économique, et si je te dis entreprise, qu'est-ce que ça évoque pour toi? Resahana momba ny spiritualité teny vahiny sy ny resaka fandrarahana dia inona mifameno ireo satria amiko zany aloha zany ny tokony misy balizy ny olona ray amin'ny fiainana fa tsy mandeha ho azy comme ça fotsiny zany misy balizy be mihitsy zany surtout ianao anatina fitaritana olona be dia be zany ny olona rivo mahetra no tahitiko amin'izao fotoana zao mila balizy tsara mihitsy fa raha tsy zany mety hoe avy amina zavatra kely tsy misy dikany mandrava fiainan'olona be da be dia zay ny fomba amezako azy hoe tsy maintsy misy za moa zao kristianina dia tsy maintsy zay ny hitondrako azy hoe amin'ny maha kristianina zany dia ny voalaza amin'ny baiboly no mifehy maro be zany ny zavatra voalaza amin'ny baiboly eo zay tsy azoko atao mba zay hitako tsara koa fa mahatsara ny asako amin'izao fotoana zao. Quelles sont les qualités que tu as dû mobiliser à l'intérieur de toi pour arriver là où tu en es aujourd'hui? Ina daholo ny toetra tsara nananao tany anatinao nampiasainao nahatongavanao tamin'izao toerana misy anao? Ny tena henoko aloha dia tamin'izaho mbola niasa zany tiako tena hoe nanana patron dia tsy dia tena raisiko otrany hoe anahy foana ny zavatra ataoko dia avy eo koa za tsy dia miraharaha vola loatra zany fa expérience ny mamaky anazy zany hoe te ahita zavatra be dia be amin'ny zavatra ataoko dia zay aloha no tiako tena tamiko zany dia avy eo rehefa tojo ny asa tiako zany dia tsy androko mihitsy ny araina ny andro iasana na mbola alina raha mbola milalao an'iny zavatra iny foana miasa amin'iny manao kajikajy amin'iny sy ny karazany zany hoe amin'izao fotoana zao tsy na mitady olona hiary asa amiko mitovy amiko zany dia vao mahita an'ilay olona dia fantatra hoe ty le olona ty zany hoe ny qualité atao anatiko zany débrouillard atsika anao filazana zany amin'ny teny gasy hoe tsy haiko hoe midemerde koa filazany ato mantsy ohatr'izay zany hoe te hivoatra foana amin'ny zavatra rehetra zay atao fa tsy mijanona amin'ny teo aloha. Alors, je vais proposer de rêver et donc de fermer les yeux. Ouais. Et donc, tu vas imaginer Madagascar dans 5 ans, dans 10 ans, dans 15 ans, dans 20 ans. Comment tu vois Madagascar? Les yeux fermés, comme si tu rêvais. Ouais. Il faut que tu fermes les yeux. Ah, maintenant? Oui. Comme si tu rêvais, vraiment. Oui, raha manofia raha mieritreritra ny Madagasikara afaka 5 taona sy mihoatra makany za aloha mahita Madagasikara hoe androso foana hatreto zany ary mahita koa fa zay mpitondra antsika eto tsy hamelantsika amin'izao situation zao tsony dia ny mpandraraha rehetra ohatranay zany dia mieritreritra foana fa tsy maintsy ho avy zany Madagasikara mandroso zany. C'est bien ce qu'il a dit. Je sais pas. Après la traduction là, vous allez voir. Je suis sûr que c'est bien. Si tu avais un jeune devant toi et qui te dit j'ai une idée, un projet, mais j'ai peur, qu'est-ce que tu lui dirais? Aiko tsara ny mamaly an'izay raha misy olona manontany an'izany amin'ny raha misy ankizy manontany an'izany amiko zany satria fanahy. Tu peux le dire en regardant la caméra parce qu'ils vont te voir, voilà. Ouais, c'est raha misy tanora manontany amin'izay zavatra zay dia aiko tsara mamaly azy satria za mihitsy zay voalaza zay taloha. Vous pouvez reposer un peu là. Raha ohatra ka misy tanora mijoro eo alohanao hoe dia miteny hoe za tena manana tetikasa fa matahotra be tsy
ny ataoko aloha zany rehefa nanao partage tateo arina dia be deaibe ny tanora manantona ana eto zany manantona ana moa zany mpianatra indrindrandrindra be deaibe dia presque zay daholo ny fanontaniana zay zany ny fanontaniana dia ny ainako mihitsy zay zavatra zay ny ataoko voalohany aloha zany dia mitaizan'ny tanora zany a mba tsy hetehitra be loatra amin'ny zavatra mbola nofinofo zany hoe fanampiana sy fianakaviana hoe afaka manampy sy namana zany fa mampiaina amin'ndrareo amin'ny zava-misy zany hoe raha misy olona manontany azy zany a dia hoentiko amin'izay resaky zay zareo ohatra fotsiny hoe vao teo zao nisy olona hoe mivoaka tamin'ny NTS izy a dia tonga dia ndeha hanao directeur anao hôtel no mamaky azy a na hoe ndeha hanokatra orinasa ho anazy a nefa ny tsy fantany akory hoe inona no tonga avana amin'izany zavatra zany dia nolazaina taminy moa zany hoe tsara manomboka amina zavatra kelikely aloha miasa amina boaty kelikely a mandeha moramora fa tsy miazakazaka raha sendra amin'izay question zay mihitsy moa zany dia nitenina amin'zareo dia hoe tsotra be fotsiny hoe aza matahotra zany a fa manambolo amin'izay zavatra misy eo a ary tsisy tokony atahorana mihitsy satria eto amintsika eto amin'ny tanana misy atsika dia efa matahotra sady ianao ny olona avy any ampitan-dranomasina satria zany teny teo hoe boaty valo na sivy teo ny asako zany vazaha daholo ny akabetsahan'ireo boaty ireo a tsy dia hoe ngeda be makaiza izy avy any ary tonga mandraraha eto amintsika nefa tsika eto amin'ny firenentsika indray a matahotahotra nefany a manapahaizana dia hoentina amin'izay mihitsy zany ny resaka mba hahafahan'zareo a matoko tena tsara za koa moa zany fa volombelona ny zavatra ny ainako zany dia tantarena amin'zareo kely ny tantarako zany dia mivoaka eto zareo a mahazo toko tsara. La question philosophique. C'est quoi le bonheur pour toi? Ny fahasambarana satria za olona piasa be zany dia ny fahasambarako matetika dia ny vokatry ny asako mahafa-po zay zany ny fahasambarako matetika zany hoe izy moa zany tsy tena misy loatra satria rehefa nitombo be ny asa tateo aoriana dia ny kritikan'ny client sy ny kritikan'ny olona ny tena betsaka dia niteraka ohatrany hoe tsy dia misy zany ny fahasambarana tamiko fa na izany ary a misy fotoana ihany zany a misy zavatra mahafinaritra vitanay. Et qu'est-ce que tu aurais à rajouter éventuellement? Ny afatra apetrako zany satria zay koa zany tena azo lazaina hoe mba asa be hoe ataoko eto zany ho an'ny mpiarabelona zany ho an'ny fa ny tanora zay miara-miasa amiko a sy ny tanora zay tsy miara-miasa amiko dia milaza amin'izy ireo fa tsy misy vahaolana fa tsy isika indrindra fa ny malagasy amin'izao fotoana izao amin'ny toerana misy atsika no mamaha ny problème zay misy atsika ary koa ny milaza amin'ny mpiarabelona fa ny maizy atsika dia ny mahatsara atsika dia mitazona ny fombatsika araka ny tokony ho izy ary mbola tsindriko foana fa miankina amintsika malagasy tsiray avy no mampandroso atsika. Ok, après la traduction. Je vois la tête, c'était complètement...